Afaka mivadika ato amin'ny YouTube izay anaraka ato amin'ny YouTube fa efa mandeha ny YouTube amin'izao fotoana izao. Iaza mitsahatra manao partage. Mandritra ny fandaharana. Androany inoko fa isy fanafahana. Mitanjosika tsy ianao halala zavatra fotsiny fa ianao koa afaka. Azadino fa ny fanafahana misy ambara tongany. Misy hoe efa afaka tamin'ny zavatra ohatr'izao fa mbola tsy afaka tamin'ny zavatra ohatr'izao. Afaka amin'ny zavatra indray, mbola misy indray zavatra mety hoe manakana sy ny tariny. Zay le fanafahana. Zay le atao hoe fanafahana. Raha io amin'ny anara Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mivavaka eto izao. Ny herinao, ny ositra avy aminao, ny fahasoavanao miaraka amiko eto izao. Momba ianao manao ao fitaovana mahery vaika eo an-tananao ianao, ho tsipika eo an-tanany mahery, ho sorin'ny tena reditra alokon'ny vavako, ho afo, ho kalota manoritory ny vatolampy, ho afo mandevona ny fahotana, ho afo mandoro ny adratsy rehetra eo amin'ny fiainan'ny olona, manala sakana, manoritory fahavalo. Amin'ny anara Jesosy Kristy avy any Nazareta no itenenako. Misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Sorato aloha ny lohatenin'ny fandaharantsika androany, lohatenin'ny lohahevitra LH, sorato ny LH na hoe ny lohahevitra. Alefa sorato ny LH na hoe ny lohahevitra. Ia, ny anaran'ny Andriamanitsika ihany no tsy afihezintsika amin'ny zavatra azo atao abréviation foana hoe lohahevitra LH. Fa i Jesosy tsy atao tsisy abréviatsika ny anarany, tsy ataontsika JSS. Fa ankoatr'izay tsy manaiky. Mihoaro ny lohahevitra. Inona ny lohahevitrintsika androany? Sorato ao izy ao. Hortensia Ducreté, za efa manoka be sady vao manomboka. Kasika nantombo androany. Tsy manaiky ny fanahy tsy manaiky. Zany ny lohahevitra androany. Tsy manaiky ny fanahy tsy manaiky. Ny atao hoe réclamation dia fitakiana tsy manaiky. Fitakiana tsy manaiky. Fotoana ianao mizara feuille d'interrogation écrite tany am-pianarana iny tamin'ny anao classe de seconde tary amin'ny lycée tary iny. Misy zavatra marina dia nodoson'ilay mpampianatra dia anao réclamation. Za kosa tsy manaiky an'ity marina nefa nodosoiny. Anao réclamation ianao tamin'izay. Zay oa hevitra anankiray ny hoe réclamation. Fa ny esprit de réclamation dia fanahy mihitsy tsy manaiky ny anay ianao fa ianao tsy mahazo mankany. Hatreo ihany ianao fa tsy mahazo mihoatra an'izao. Olona avy etỳ an-tanàna ianao tsy mahazo miakatra any. Karazanay ianao, ny karazanareo fatoranay, ny fianakavianareo tsy ekenay havita zavatra ohatran'izao. Tahaka ny Petera, ianao tsy ho mpanompon'Andriamanitra lehibe zany, tsy ho azonao zany ny fanalahidan'ny fanjakan'ny lanitra. Miverina manarato ianao. Réclamer ny Satana izy. Fa ny récupérer Jesosy dia napiditra 3 arivo tao amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Ho tahin'ny tompo manokana ny ianao.
lasitsika. Sorato Marque 4:35 hatramin'ny 39. Mankafiza tsara androany fa amin'ny herinandro dia tsy misy ny fandarana nofo sy ny tsindrimandry amin'ny alina. Tsy misy amin'ny herinandro miditra io satria voyage zay mankany Diego dia tsy misy ny fandaharana. Ny séminaire any koa ny lakamisy sy ny zoma amin'ny alina dia mifanandrify amin'ilay fandaharana dia tsy misy amin'ny herinandro dia mankafiza tsara androany. Fa io herinandro rehetra herinandro manontolo zany ny herinandro miditra tsy misy ny fandaharana isaky ny alina, mankafiza tsara androany. Ao amin'ny Marque 4:35-39. Ny YouTube manaraka tsara. Ary antotro izay ihany. Rehefa hariva ny andro dia hoy izy taminy, hoy Jesosy taminy, andeha isika hita hoeny ampita. Andeha isika hita hoeny ampita. Ary rehefa nampidiny mpianany ny vahoaka dia nentiny tamin'io sambo kely io tamin'izao ihany Jesosy, ary nisy sambo kely sasany koa niaraka taminy. Ary nisy tafio-drivotra mahery, ary nianjera ze rano ialony rano ny sambo kely ka nila ho feno rano. Ary Jesosy natory teo ambodin'ny sambo kely tambony ondana, ary namoa azy izy ireo ka nanao taminy hoe, mpampianatra ô, tsy mampaninona anao va izao afatesana izao? Ary nifoy izy dia niteny mafy ny rivotra sady nilaza tamin'ny ranomasina hoe, mangina mitsahara ary dia nitsahatra ny rivotra ka toy ny tsara ny andro. Eo alohantsika zao. Andeha isika ho hita eny ampita. Averiko farany. Andeha isika hita ho eny ampita. Inona kay le any ampitany? Zay ny fanontaniana voalohany mila valiana eto zao. Fa inona ny any ampitany? Misy inona any? Misy inona any ampitany? Ary aninona any ry zareo? Novalitsika zany rehefa avy eo. Rahalahy sy anabavy malala, tsy ny olona rehetra no ataken'ny fanahy. Tsy ny olona rehetra no ataken'ny fanahy, ary tsy ny olona rehetra no misy mpialina. Tsy ny olona rehetra no manana fahavalo. Ny 4 minutes tsy matahotra mandeha amin'ny alina. Averiko, ny 4 minutes tsy matahotra mandeha alina. Inona ny antony? Satria tsisy zavatra horavaina eny aminy. Ny 4 minutes tsy matahotra mandeha amin'ny alina. Inona ny antony? Tsy misy zavatra horavaina eny aminy. Ny 4 minutes matory eny amoron-dalana, ny 4 minutes matory ambany tonelina. Tsy noho ny tsy fananany trano ihany, fa izy koa tsy ninona atahorany. Satria ny antony, azo ny antoka fa tsisy anendaka izy. Inona ny ananany antoka? Satria tsisy zavatra endahany eny aminy. Dikan'izany, ny olona manan-javatra, ny olona ipetrahan-javatra,
ny olona manana kintana mamiratra sy ambony eo amin'ny lohany, zay olona zay no atake. Zay olona zay no misy manafika. Tsisy tranon'olona tsotra misy gardien zany. Tsisy tranon'olona tsotra misy gardien zany. Fa ny tranon'olona manam-bola, manan-karena no misy mpiambina. Se fokotany tsisy garde du corps. Tsy ambany akory ny se fokotany. Fa tsisy garde du corps ny se fokotany. Raha miakatrakatra ambonimbony ianao, ben'ny tanàna, chef district, ministra, miakatra ambonimbony any dia manana garde du corps ianao, ambenana ianao satria mitondra zavatra ary manana mission. Dia ohatra zany mihitsy ny fiainana rahalasy anabavy. Misy olona mametra-panontaniana, maninona no atakena foana, maninona no misy mamosavy, maninona zao karazan'olona rehetra zao no mamosavy ana daholy, maninona misy sakatsakana ny zavatra ataoko. Tsotra ny antony, kintana ianao ary manana kintana ianao, ambony ny anjara voatendrinao, sakatsakanana ianao. Andeha isika hita ho eny apita. Rehefa andeha hita eny apita ireo ny apôstôly 12 lahy, Jesosy ny 17. Zay ankoatran'izay tsy fantatro fa fandinihako azy dia ny apôstôly rehetra tao daholy. Dia nisy sambo kely sasany kosa niaraka taminy, tsy haiko na 2 na 3 niarany apita teny. Fa ny sambo kely sasany tsy nisy ataka. Fa ny sambo kely nisy ny apôstôly sy Jesosy nisy ataka. Tratrana réclamation. Inona ny zava-nisy? Nisy tafio-drivotra mahery. Io tsy fizahan-toetra tompoko. Io tsy fitsapana tompoko. Fa ataky amono ny mpianatra sy ny tompo. Nisy tafio-drivotra mahery. Nanohatra ny sambo nandehanan'izy ireo. Ary nianjerazerany aliny rano ny sambo kely. Misy rano miditra. Rehefa mandeha sambo kely moa ianao, na mandeha lakana, dia misy kopy na zinga ao anaty sambo, analana ny rano tafiditra ao anaty sambo. Samy manala daholo, samy manala daholo. Ao ny miala, ao ny miditra, ao ny miala, ao ny miditra, ao ny miala, ao ny miditra. Hoy ny Baiboly, mila ho feno rano ny sambo, zany hoe mila ilentika ho faty ao reo. Mafy be ny ataka. Amono mihitsy amono. Ny sambo sasany tsy misy an'io. Tanao misy fiainan'ny olona tsy misy ataka zany fa mandeha ho azy. Misy fiainan'ny olona be ataka be mihitsy. Ary maro aminareo mijery ana amin'izao fotoana izao misy ataka maro be amin'ny fiainanao. Zay dia efa proof mazava fa manan-javatra ianao ary manana anjara voatendry goavana ianao. Manana anjara voatendry goavana ianao, tena ambony ianao, kintana ianao. Tsy tadiavin'ny sy rahona ho saromana ianao. Fa ny rahona ary lasana bavy tsy mampiala kintana fa manarona fotsiny. Mety saroman'ny rahona ny fiainanao. Tsy midika akory zany hoe tsy miexista ianao. Fa mba voasarona fotsiny. Ary androany zany rahona zany ikisaka dia iseho le kintanao. Mila ho feno rano ny sambo. Ary efa nihevitra ny ho faty reo, ny saina ny ho faty reo satria mafy be ny ataka. Réclamation. Jesosy natory teo ambodin'ny sambo kely tambony ondana.
Ary namoazy reo ka nanao tamin'ny mpampianatra tsy mampaninona anao fa izy ho afatesana izao. Ary tena marina ho faty reo. Ho faty mihitsy reo. Tanao zay mahatonga antsika tsy misangy amin'ity fivavahana ity fa misy zavatra ngere olona tena mamono. Mitanjany favalo amono anao mihitsy, amono mihitsy mitanjany favalo. Ary be dehibe ny olona hitako maso zao, novonono ny satana, novonono ny favalo, novonono ny olona amin'ny alalana fanahy ratsy. Be dehibe loatra, maro loatra zay olona hitako zay, novonono ny satana, novonono ny olona amin'ny alalany fanahy ratsy. Novonono ny olona amin'ny alalany fanahy ratsy. Novonono ny olona amin'ny alalana fanahy ratsy amin'ny aretina, atako maro samihafa. Afakasa no ny ankasiparany olona amin'ny alalan'ny fanahy ratsy, ny saram-panambadiana no ny ankasiparany olona amin'ny alalan'ny fanahy ratsy, tsy mahazo tokantrano no ny ankasiparany olona amin'ny alalan'ny fanahy ratsy, midina mitotongana ny fiainana no ny ankasiparany olona amin'ny alalan'ny fanahy ratsy. Tsy misangy ny mpangalanao, tsy misangy ny tsy tianao, tsy misangy ny fahavalonao. Za tena tsy mahazo azy pino tsy matitra, mpanompon'Andriamanitra tsy matitra, be lalao. Tsy miaraka amin'ny olona be lalao aho. Mpanompon'Andriamanitra be lalao, pino be lalao. Tsy manam-potoana ilalaovana satria maro loatra ny zavatra hitako ary kely ny fotoana ety ambonin'ny tany ety. Kely ny fotoana hiasantsika, kely ny fotoana hitaratsika. Satria rehefa miala eto tonga de lanitra, fa eto ambonin'ny tany eto ny hitaratsika. Dikan'izany mila vitanao eto ambonin'ny tany eto. Sokatranao eto ambonin'ny tany eto ny destinéanao. Sorato hoe za tsy milalao ary tsy miaraka amin'ny olona be lalao. Amono ny tanjony reto. Tsy mampaninona anao fa azo afatesana izao. Ary ny fo izy dia ny teny mafy ny rivotra sady laza tamin'ny ranomasina hoe mangina mitsahara dia nitsahatra ny rivotra ka toy ny tsara ny andro. Quelle dimension. Ny mpianatra nahita fahafatesana, Jesosy nahita hoe tony io. Satria tsy mitovy ny dimension. Misy ny dimension amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Ilay andro nisy famoahana demony tao am-piangonana ilay andro. Tany amin'ny taona 2013. 100 metatra miala amin'ny fiangonana dia maheno kikikana mpandraoka devoly. May! Miala! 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 Miala sa tsy ala! May! Dia niakatra amin'ny rihana ambony, misy manitsaka tany. Miala tao, miala! Hitsahana hatramin'ny Simon, miala! Aza ataonareo an'io Simon io fa Simon io tsy nalinina anareo. Aza hitsahana io fa tsy malinina anareo. Satria tsisy ifandraisany Simon hitsakitsahanareo. Miala! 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 Tsisy ifandraisany io. Ary tsisy ifandraisan'ny feonareo diso mafy loatra. Anomboka ny teny tamin'ny fahefana dia nitsipatsipaka izy. Vita ny vavaka fanafahana. Zay ny hoe dimension. Misy fotoana ny devoly tsy taitra fa isika mitabadaba mafy be. Ny dimension tsara kokoa tsika tsy taitra fa ny devoly mitabataba mafy be. Ilaina ny miteny mafy eo amin'ny feo mahery. Misy fotoana ary tena tsy maintsy atao zay. Fa ilaina koa miakatra refy. Andeha sika hita hoe ny ampita. Inona ny natonga ny ho ataky io? Hiditra lalina tsika zao. Inona ny natonga ny ho ataky io? Andeha sika inona hita eny ampita. Inona ary ny eny ampita? Ndao tsika. Inona izy teo? Marika toko fa efatra sika teo eny. Dia ndao amizay ho any amin'ny marika toko fa 5. Manomboka amin'ny 9 voalohany. Antsika mahita hoe inona kay le tany ampita tany. Marika toko fa 5 manomboka amin'ny 9 voalohany. Marika toko fa efatra tsika teo nanomboka tamin'ny 9 fa 5 amby 30. Dia zao amizay tsika hoeny amin'le marika toko fa 5 manomboka amin'ny 9 voalohany. Sorato aloha zay zafady.
1 à 10 novaka itsika. Marika toko 5 manomboka eo amin'ny 1. Mahita soratra maromaro zay manao indray samy manoratra daholo. Marika 5 1 à 10 sorato. Samy manoratra hoe inona le any ampita, misy inona eny ampita. Sorato misy inona eny ampita, misy inona eny ampita. Satria fantaritsika androany hoe inona kay le eny ampita ary inona no nahatonga le tafio-drivotra. Misy inona eny ampita, samy manoratra daholo. Misy inona eny ampita. Mbola tsy ampy ny mpanoratra, samy manoratra daholo. Misy inona eny ampita. Inona zava-misy eny ampita. Marika toko 5 manomboka amin'ny 1. Ary tonga teny ampita ny ranomasina. Tafita ihany zany ro zareo. Tao amin'ny tany Gerasena izy ireo. Ho an'ny Gerasena zany ro zareo. Ary noho ny ala teo an-tsamokely izy niaraka tamin'izay dia nisy lehilahy azo ompana maloto nivoaka avy teny amin'ny fasana ka nifanena taminy. Zay le zavatra misy eny ampita. Lehilahy azo ny fanahy maloto nivoaka avy teny amin'ny fasana ka nifanena taminy. Zay le zavatra nisy eny ampita eny. Zay zavatra miandry an'ireo any ary zay mission an'ireo any. Fa nitoetra tao amin'ny fasana izy, sorato hoe nitoetra tao amin'ny fasana izy. Ary tsy nisy olona nahafatotra azy itsonina dia tamin'ny gadra azy. Mafy be ty rangaty zany. Fa efa nafatony matetika tamin'ny gadra na ny tanany na ny tongony, nefa ny gadra tamin'ny tanany no tapahiny ary ny gadra tamin'ny tongony no torotoroiny, ka tsy nisy olona nahafolaka azy. Misy hery matanjaka be ao anatin'ity lehilahy ity. Misy hery matanjaka be, mafonja be, mafy be tao anatin'ity lehilahy ity. Fatoran'olona amina gadra ny tongony, ny tanany, tapatapahana, torotoroina, atotontony amin'ny vato, kakerina, enjaniny dia tapaka. Mafy be ny hery tao anatiny. Ary mandrakariva na andro na alina dia nitoetra teny amin'ny fasana, sy teny an-tendrombohitra izy. Reo zany nitoerana falehan'ity lehilahy ity, fasana sy tendrombohitra. Ka ninanana sady nitetitena tamin'ny vato. Mila raha foana zany ny zavatra miaraka amin'ity olona ity, mila raha. Tetitena amina vato, alitara, fasana, tendrombohitra, alitara daholo zany. Tendrombohitra maro nahitantsika alitara, fasana maro nahitana alitara. Misy raha latsaka foana koa mitetitena amin'ny vato izy. Fa noho ny nahitan'i Jesosy teny lavitra eny izy dia niazakazaka ka niankoka teo anatrehany, sady niantso tamin'ny feo mahery hoe moa mifaninona akory izao sy ianao. Ry Jesosy zanak'Andriamanitra avo indrindra, ampianianiko amin'Andriamanitra ianao, aza mampijaly ahy. Jesosy anganany, Jesosy tsy naninona azy. Efa fantany ny antodian'i Jesosy io, noho ny amin'io lehilahy io no nandehanan'i Jesosy ho eny ampita. Fa ny mpianatra tsy nafantatra. Jesosy miaina anatina concentration, méditation, dia isika ho any ampita. Mpianatra beresaka eo fa Jesosy anaty fifantohana, satria fantany hoe misy zavatra miandry any. Ny olona anao zavatra tsy beresaka.
Hoy satria Jesosy efa nanao taminy mivoa am'ty lehilahy ity ry fanahy maloto. Dia nanontany azy Jesosy, iza moa ny anaranao? Ary izy namaly hoe legiona ny anarako satria maro izahay. Ary ny fona taminy izy matsoroany hiala am'izany tany izany. Zany eo tsika. Lasana vavy. Tsoroko mazava be ny resaka aridina ambany be amin'ny fanazavana. Jesosy sy ny mpianany hoy ny ampitany ranomasina ho an'ny Gerasena andia hanampy an'ity lehilahy ity, andia amonjy an'ity lehilahy ity, andia hanafaka an'ity lehilahy adala ity. De jereo tsara, ny hery zay miazona an'ity lehilahy ity am'izay no nampanonja ny ranomasina, c'est le esprit de réclamation, réclamer an Jesosy sy ny mpianatra. Ny hery tao anatiny hoe nareo ve hanampy an'ity, nareo ve hanafaka an'ity? Non, tsia. Na ianareo very na ianareo maty. Jereo tsara, nahavita nampanonja ranomasina, nahavita nandefa rivotra mahery ilay zavatra tao am'ity lehilahy ity satria mahery vaika le zavatra tao anatiny tao. De niatake an'le olona andeha hanampy. Jereo tsara, misy karazan'olona vao mikasa anampy azy ianao de misy zavatra mireklame anao. Vao mikasa anampy azy ianao de mahita olana amin'ny ara-bolanao. Vao mikasa anampy azy ianao de mahita olana amin'ny asanao. Satria le zavatra ao anatiny ao no mireklame anao. Non, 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 tsy azonareo ampiny zany ty. Tsia, tsy azonareo ampiny ty. Teo aloha mandeha tsara ny fiainanao fa vao anampy azy ianao, misy olana ny karamanao, misy olana ny ara-bolanao. Tsy ianao no misy fanahy ratsy, fa le fanahany amin'ny olona no mireklame anao, tondra olana any aminao. Maro aminareo ny tratran'izany zao io. No ny fanampiana ho an'le olona de miatrika problème ianao. Tsotra ny antony, misy zavatra tsy mamela ny olona io tafavoaka, ka rehefa nampy azy ianao de ny fanahy mbloke azy, iny ny miataka anao ary mbloke anao. Raha nampandroso ny fiainanao foana ero tsy naninona, nisy olon-kafa nampianao tsy naninona, fa rehefa iny olona iny nampianao, tratra na ataka anao, tsisy nety zay rehetra nataonao. Nanana olana ianao tany am-piasana, nanana olana ianao amin'ny asanao, manana olana ianao amin'ny ara-bolanao. Nanana olana ianao amin'ny fahasalamanao. Izy ihany miandry. Aiza ihany ary, mbola misy zavatra kely vako ka lasa ohatry ny nandainga ianao, ohatry ny hoe nampanantena apokaty ianao ary misy taona azy ianao. Efa lasa efa maro be zavatra efa nataonao, vola nanampianao azy fa tsy matafavoaka azy. Maro vola nomenao azy fa tsy matafavoaka azy, ary manomboka mikorontana ny ara-bolanao, mikorontana ny fiainanao. Ary misesisesy ny problème de tonga problème anao ny problème. Inona ny antony? Lay fanahy miazona azy ho ambany. Ka ianao tetika mpiakatra azy, de le fanahy ao aminy am'izay miatake anao, mireklame anao. Misy mihaino hoe ISIDORE zao. Ary raha malemilemy ny fanahinao, vita ianao. Ary misy olona afakasa mihitsy noho io zavatra io hoe ity olona ity no ampianao. Ray andro nisy olona tonga tao am-piangonana.
za tsy handray olona mihitsy nidiako tamin'izany fa ndeha hivavaka hitokam-bavaka. De nisy pasteur ray nandray an'zareo, de le pasteur nandray an'zareo zany nanolotra azy anahy hoe mba sao de mba afaka mandray an'reto olona reto ianao fa manana olona marary zareo any Mayotte. De ndraisiko ary reo. De le olona any Mayotte io mpanampy ny fiainan'izy mivady. Mandefa vola anampiana azy mivady. Mpamatsy mihitsy zany. Narary mafy am'izay le olona any Mayotte. Dia alefa any La Réunion satria tsy hita tao Mayotte tao ny aretina. Atao ny analyse, le valy ny analyse tsy fantatra avy ao Mayotte avy ao fa hoentina any La Réunion, dia any vao mahafantatra ny valy ny analyse zay. De ozy le olona, misy olona tsy tia ny anampiko anareo anga. Mandray avy ianao zao. Valiko rehefa avy eo, tena marina amiko reo papa satria lasa misy akony aty amiko le izy de tsy tokony anampy tsony be zany papa, longoko JRS. Ok, valiko rehefa avy eo. Tsika biblista avy ao anaty baiboly ty zavatra resako aminao ty fa tsy tany amin'ny gazety Basivavatany na Midi Madagasikara. Baiboly no iaingatsika zao. Tsy tafeviana ny aretina, tsy fantatra ny aretina. De ozy le olona, misy olona tsy tia ny anampiko anareo anga any, tsy tia za le manampy anareo. Natsapa zany le olona hoe misy zavatra nalefa taminy, de narary izy, malemy izy. Ka ireto olona tonga taty amiko reto, eo tsy raha marina tsy de tena le fitiavana le olona marary loatra no andeha any aneo amiko eo, fa raha maty olona io tapaka ny famatsiny. Alefa am'izay ny antso kanafy, iantso za zany ivavaka mivantana ho an'le olona any, fa nany appel aza mila tsy ho tafiditra. Any appel aza mila tsy ho tafiditra. Zany hoe ataketa teraka le olona manampy any. Rano marina, mila vavaka ihany olona manampy io, fa reto olona ampina reto mihitsy, reto ny tena olany. Sika tsy mitolona amin'ny nofo aman-draha, fa mifanapahany, domination. Sy amin'ny fanjakany ny fahamahizinana. Royaume des ténèbres, amin'ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Les esprits dans les airs, dans les cieux. Ary misy olona maty mihitsy noho ny fanampiana olona hitoerany fanahy ratsy satria malemy ny fanahany. Tam'za tamy Toliara farany, tamin'ny Arotaona angamba tany Toliara farany, ozy ty tovovavy anankiray ity. Za pasteur, isaky ny misy olona fankaty amiko ka vao miresaka raharaha, vao ikasa androso amin'ny raharaha fanambady, na izy maty, na le olona iantoka azy no maty. Maro zany. Fankaty izy amina lela. Fankaty. Hoe andao am'izay tsika androso amin'ny raharaha, maty le olona. Tanao zany, le fanahy tsy any am'le olona maty,
fa le fanahy am'le olona ho ampiana ho alaina vady. Paremo ianao rehefa manambady sy ny fanahy avy amin'ny fianakavianao ihany mireklame anao fa ny fanahy any amin'ny vadinao any amin'ny fianakaviany any mireklame anao ihany koa. Ary mila fantatrao tsara ny alitara mitsangana any amin'ny fianakavian'ny vadinao any satria mireklame anao koa reo. Ary zany mahatsara le samy miaraka mivavaka ny mpivady. Mafy kely any nge le miady rery ianao rery no mivavaka fa ny vadinao tsy mivavaka. Izy mitolona amin'ny nofo amandray, ianao mitolona amin'ny fanahy ratsy. Ary misy fotoana azy ianao iomezany na zakatsakanana zavatra mafy loatra, mafy ihany reny fa samy mahery maherezy. Tsy manakivy ianao fa tompony anome hery ianao. Zay olona mifankatia kasanao raharaha maty. Nisy indray izy fanoroany de le fianakaviana rahalany papany angamby izay no iantoka ny raha na ianampy anazy. Le olona andeha noentiny andeha pakatra anahy mihitsy sy anampy anazy, io koa no maty. Zany hoe misy zavatra mamono mihitsy ao anatin'ilay ranabavy. Izy andeha ompiana zany le fanahy aminy mireklame an'le olona anampy azy. Intelo izy zay, intelo no niatra tamiko le zavatra. De za mivavaka ho azy sy fanahy ratsy mihetsika ao anatiny ao. Fa ny olana fotsiny ange misy olona tsy mitohy le vavaka fanafana ataony. Tamina hôtel anankiray nandray azy ery ery ambany amin'ny réception eo, tsy afaka mivalapatra firy satria misy toerana kely zay ahafahana mandray fa mivezivezy ny olona dia hitsy roana mareo miala aminarin-tsosy sady mitoditodika ihany fahitany olona miala aminarin-tsosy etsika etika atsika eo. De tonga tany am-piangonana ny apitsineny ao anaty seminera amin'ny zoma nandray azy io sabotsy ny seminera tao izy mietsika fanahy ratsy, alahady nytohy seminera mietsika fanahy ratsy. Tsy haiko tsony mitohy an'izay satria le zavatra tsy inona mila tohizana. Mila tohizana, mila afaka tanteraka ary maro ny fampianarana mila fantatsika. Ary be deabe ny olona efa nisy zavatra niala tao aminy fa mbola misy zavatra ao aminy. Zay le ilainao manaraka foana fampianarana, fanarana ohatran'izao. Ny mpianatra ny saika maty teto satria tsy mifandanja amin'ilay hery ny asa tamin'ilay lehilahy ampitany ranomasina ery ny hery ao anatin'izy ireo. Fa rehefa nitsangany Jesosy tsisy dikany tamin' Jesosy, teny mafy fotsiny ataon'i Jesosy, rivotra ranomasina tsara, tonga tony ny rano, tonga tery ampitany farizy. Zareo tsara ny dimension tao amin' Jesosy. Jesosy tsy mila niteny akory, le zavatra efa niankoka teo anatrehany. Zany hoe le fanahy tao ambany lavitra ny fanahy tao amin' Jesosy, fa reo mpianatra reo ambany lavitra reo mpianatra reo raha oharina am'le hery. Hitanao, misy fotoana le herin'le olona any amin'ny fanjakana maizina ambony lavitra noho le herin'le mpino aty amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Satria samy resaka divinité io. Le olona mamosavy manana hery ambony kokoa any amin'ny fanjakana, fa enao atao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ambany be ny herin'Andriamanitra ao aminao. Ny herin'Andriamanitra nge reo olona misy fatrany hoe atraiza ny hery ao anatinao, atraiza. Misy vehivavy mpiomana mpiandry tany Antananarivo, vavaka tamina fiangonana anankiray izy de miomana ho mpiandry, de miaraka mandeha mamoaka démonie am'ireo mpiandry reo izy, de zay aretin'le olona ivavahana any de mifindra any aminy. Zay problème an'le olona hoentina mambavaka any de mifindra any aminy. De tam'izany ao natahony moa veriversaina izy, veriversaina izy satria tsotra ny antony. Misy olona manangana alitara, manao sakrifisy be,
satria ny vavaka sy ny altara, ny vavaka sy ny sakrifisy, reo ny tena ery ato anatin'ny fanjakana. Ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fanjakan'ny aiziny, io zavatra anankiroa io, vavaka sy altara. Ka le olona any mafy be, raha lasana bavy, misy olona mila hitsokanao raha mbola tsy resinao. Ary zany no ilana ray ara-panahy amin'ny fiarahana amin'Andriamanitra. Zany no ilainao ray ara-panahy. Aza mivavaka tsy manana ray ara-panahy zany. Aza manompo an'Andriamanitra tsy manana ray ara-panahy zany. Ndrenay mivavaka ho an'ny olona be olana sy olona manana fanahy ratsy, le olona entina mambavaka miatakenao am'izay ny problème rehefa avy eo. Ary be deaibe ny mpiandry hitako sahirana mijaly mahantra mikorotam-piainana satria mandroaka an'ireo karazany divolon'olona maro be eo nefa ny ereo anatiny kely. Reo divolo roany reo angafaly. Reo olona nampiny reo roany divolo reo miataky azy am'izay ny fiainan'ireo. Korotany ny tokantrano, tsy misy loka tonga an-trano, tsy misy sakafo tonga an-trano, tsy mahavoalofa trano, tsy tafiditra mianatra ny ankizy. De ato amin'ny asan'Andriamanitra am'izay no mitady fifaliana. Fifaliana sisa tadiavina fa fitahiana tsy tavavoaka tsony satria réclamer anazy reo olona ao ampiny ireo. Zany no mahatonga ny lehilahin'Andriamanitra tsy dia mifanofosy ao anatina olona maro fa manokana ny fotoanany ho an'Andriamanitra eny an-tendrombohitra mitady an'Andriamanitra satria mamaha olana vahoaka marobe, mamaha olan'olona marobe. Reo olona vahany olan'ireo avy any amina fianakaviana misy altara daholo, avy amina fianakaviana izay nanompo sampy daholo, avy amina fianakaviana zay misy tarazo ozona manaraka daholo, ka izy ny andeha mahany olan'ireo kanefa raha tsy feno vavaka, tsy feno fifandraisana amin'Andriamanitra, mitangorona ny aminy reo zavatra ireo. Misy olana miforona vokatry nanampiana olona hitoerany fanahy. Ny zavatra tokony atao zany voalohany indrindra, raha havanao no ampianao, asaivo izy mivavaka, tsory aminy. Zaho hoe fiainako mandeha tsara, nandeha tsara, fa voazavo nanampy anao io de zao ny zavatra mitranga. Ianao hoe manantona, omeo toro-hevitra izy. Midirana anaty fiangonana misy vavaka fanafana hoe ianao dia tsoro mihitsy hoe za misy zavatra ohatran'izao, za misy zavatra ohatran'izao. Zany nge tonga ny misy olona nge miandro vola e, miandro fitahiana e, de tsy mety tonga le zavatra. Misy olona nanome volana zay e, misy olona nilaza fa nanome volana zay e, misy olona nilaza hanampy anazy zay hoe fa mbola miandry am'izao fa mbola tsy tonga le izy. Inona no mahatonga an'io? Le fanahy ao anatin'le olona ny miatakeny le olona nanome volana, miatakeny am'le asany satria za manasa antsika ho avy rapitso hoe anatrika le fotoam-bavaka en direct ho an'izay afaka manatrika en direct le fotoam-bavaka rapitso satria iresaka lalina momba n'ity esprit de réclamation ty rapitso any am-piangonana de afaka manaraka en direct tsika amin'ny YouTube sy amin'ny Facebook. Zay tsy afaka manaraka en direct dia manaova mamerina miaina sy manaraka rehefa avy ao. Fa io zava-dalina io tompoko. Ary mamono tanao misy fianakaviana zay matanjatanjaka ao de tratry ny aretiny de maty satria le matanjatanjaka tady anampy an'ireo fianakaviana. Ary zany no mahatonga ny hitanao le olona mba matanjatanjaka ao anaty fianakaviana no mivesatra n'le piraitapo rehetrarehetra. De le piraitapo matoa manko le fianakaviana zany tsy miakatra, misy altara atao nitsangana ary misy mpamosavy ambadika ao. Ary misy teny manaraka ny fianakaviana eo
misy teny miainga avy eny amin'ny altara, fanahy mijoro avy eny amin'ny altara, anjely ratsy avy eny amin'ny altara, réclamer an'le fianakaviana. De misy anankiray zany tafavoaka, nandresy ny esprit de réclamation, ary zany idiranantsika lalina rapitso. Misy fotoana ianao nandresy fa mety nandresy 100 mètres fa tsy mihoatra ny 200 mètres. Le fianakavianao mbola eo amin'ny point zéro no misy azy. Raha sena afaka mandeha kely izy dia eo amin'ny 10 mètres fenao efa any amin'ny 100 mètres. Fa tsy afaka mihoatra ny 100 mètres ianao, dia amin'io niveau-nao 100 mètres io, eo anao no manampy an'ireo fianakaviana ray manontolo. De ianao am'izay no tadiavin'ny développé-tena, ozongozon'ny ny asanao satria ianao manampy an'ireo. Tsy manampy mihitsy ny vahaolana, mbola hiditra any hariva eo, tsy zany. Tsy hanampy an'ireo ny vahaolana. Hitanao zay tady ho lasalasa rehetra, ka izy am'izay no mivesatra an'io rehetrarehetra io, sady monimonina. Za foana ny manampy anareo rehetrarehetra io, hatramina stylo, hatramina cahier, hatramina carnet, hatramina papier toilette, hatramina mouchoir à jeter, zany miantoka an'izany, hatramina bonbon, hatramina biberon, hatramina kosin-jazakely, za daholo ny miantoka an'io, hatramina écolage, hofa-trano, za daholo ny satria ianao tsy inona ny tafavoaka. Sasany aza misy miteny mihitsy hoe za nga ihany rajoelina, za tsy ihany rajoelina, za tsy banky. Sosotra izy manao an'iny, sauf izy mahajanga izay. Ary ny sasany sady ampiana no misotro toka, sasany sady ampiana no mandany vola amin'ny vehivavy, sasany sady ampiana no miaina anatin'ny adalàna tsy avy andeha vavaka. De le olona lasalasa io am'izay, potehan'ny olona amin'ny aretina, atao zay afaty an'ity, atao zay tsy atafavoaka an'ity, atao zay afakasa an'ity. Zany lalasanambavy no ilantsika ny tena vavaka, matanjaka, mahery, satria tsy mitolona aminanao foamandrasika. Misy olona nge tsy mety miakatra satria azoniny le fanao izy, ny altara no miazonazo ambany. De ianao ndray efa manomboka manangana altara dia manomboka mandresy karazam-piainany, manomboka mandresy karazam-piainany, manomboka miakatrakatra niveau satria nanangana altara ianao, navaky limity ianao, mivavaka ianao. Ny altaranao am'izay misy fanao, misy anjely eo, miaro anao, manampy anao. Zay altara mireklame anao any, de misy anjely any koa miady am'izay zavatra mireklame anao any. Misy zavatra nge tsy hitanao maso miady ao ambadika ao e, misy zavatra tsy hitanao maso miady ao ambadika ao. Tsy voatery hitanao maso, misy zay le fanaratsy eny amin'ny rivotra sy ny anjelin'Andriamanitra eny amin'ny rivotra. Baiboly de milaza hoe izy manao ny anjeliny ho rivotra ary ny mpanompony ho lelafo. Zany eny amin'ny rivotra eny ny anjelin'Andriamanitra fa tsy hitanao, ary ny fanaratsy koa eny amin'ny rivotra eny. Misy zavatra tsy hitanao fa miady eny amin'ny rivotra eny, le mamely anao eny amin'ny rivotra, le miaro anao eny amin'ny rivotra. Fa raha ianao tsisy altara mitsangana, zay mamely anao dia mavoa anao daholo, zay mamely anao dia mavoa anao daholo. Asevy mivavaka le olona ho ampianao, hazavao aminy, hatram'izay nanam-piko anao aza ohatra ny feno problème. Anao aza menatra mitenena mpitiavana sy ampanajana. Fa tsara aminao mivavaka, tsara aminao atao délivrance, tsara aminao afahana. Ary misy fotoana ny vola alefanao lanilany olona ho azy, lanilany olona ho azy. Alohany hanomezanao vola hanampianao fianakaviana anontanio izy hoe ho ataonao inona aloha ity. Na ny banky aza manontany rehefa misy vola ho alainao any hoe ataonao inona ity banky ity, ity vola ity, banky zay tsy avanao akory. Maika fa ianao tompony le vola, ataonao inona ity, inona no hanampiana, dia arao maso ny zavatra ho ataony. Rehefa lanilaniny fotsiny amin'ny toka aza manome tsony, rehefa lanilaniny amin'ny vehivavy janga aza manome tsony,
rehefa lalaniny amin'ny zavatra tsisy dikany aza meny mihitsy satria enao no ampahantrano, enao no potehana. Antanio de omeo toro-hevitra izy satria tsy mora ny mahazo an'io vola io, tsy mora ny mahazo an'io. Tsy mora ny mahazo vola zany, tsy tonga ho azy, tsy mora ny mahazo an'io. Fa ny olona tsy nikely aina, tsy nanao ninona tsy manisy valeur an'io, fa ny olona miasa mafy manisy valeur an'io. Tsy adala ikisy papany Saoly raha very ny boriky vaviny ray de naniraka ny zanany andeha hitady an'izany izy satria fantany hoe tsy mora ny nampanjato be azy, ka boriky vavy ray nandrany ny zanany satria tsy mora ny nahazo an'io. Ka tsy le tsy manampy aloha zany no atao, fa manoro hevitra, manoro hevitra de asio fepetra tsara satria tsika nge tsy hijanona am'izao niveau tsika zao fa hiakatra. Za hita aloha koa manampy olona, manampy fianakaviana, manampy fianakaviana satria za manana fianakaviana, za manampy fianakaviana, ohatranao manampy fianakaviana. Manampy ny anabaviko, manampy ny zanaky ny anabaviko, manampy ny mamako, manampy atao amin'ny côté ny vadiko, manampy satria zay ny mampivady. Tsika natao anampy fianakaviana, natao anampy tsika. Fa izao asio condition mivavaha, mivavaha. Rehefa tsy mety hivavaka raiso ny fepetra. Za hoe tsy anome tsony aho, tsy anome tsony satria anao manampy le zavatra avy ao aminy réclamer anao. Jereo tsara, Jesosy tsy voany le zavatra ny réclamer an'ireo teo ambony rano mihitsy satria ambony ny hery tao amin'i Jesosy. Jesosy ange nifady anina 7 alina vao nandeha nanao miasa, fa ny apôstôly mitendrena fotsiny ndana de vavaka kely iny mety ny zala mandeha miasa. Ke ny ilainao ny vavaka de ataovy koa ny altara. Resaka sakafo nanomezana fanampiana ho azy ireo ary mampirisika anao mivavaka zareo nefa zareo tsisy miditra fiangonana. Enao ndray zany namporisihany hoe mivavaha nefa izy tsy miditra fiangonana. Zay zavatra zakanao atao, aza manao zavatra betsaka zany, zavatra zakanao atao. Rehefa miratra avy eny fiainanao tsy andeha hivavaka izy anaraka an'le fivavahanao. Fianakaviako lasa ny ankabeazany lasa nivavaka daholy, lasa nivavaka daholy. Ary tsy vita nivavaka fa mila délivrena mihitsy a. Enao manampy aza moa re olona io délivrenako ary mbola misy zavatra miala, nefa ianao efa amin'io niveau mpitahina misy anao am'izao io, maika fa le olona ho ampianao io mila délivrance io, mila vavaka fanafana ary mila manangana altara io. Fanahy aizany ny attaquer zareo teo ambonin'ny rano avy amin'io tany zay ampitany ao. Misy zavatra hokendrenao de le fanahy ratsy tsy manaiky anao tonga am'le zavatra kendrenao tady hitondra olanao anao. Zay misy olona nge andeha hiasa tsambo, salama izy isanandro zao, fa rehefa izy hanao visite médicale am'izay miakatra ny tension. Rehefa hiasa tsambo ny olona tsy maintsy mandalo an'le visite médicale de salama tsara ianao vao afaka mandeha miasa. Salama tsara izy isanandro, fa rehefa andeha hanao an'le visite médicale miakatra ny tension.
réclamation zany tsy mahazo miasa any ianao. Tapitra ny fotoanantsika. Mahereza mivavaka, masahia miteny, mamporisika ny olona ho am-piangonana hitady an'Andriamanitra ary mila vavaka fanafana. Tsy ampy io vavaka na fomban-drazana taloha io, vavaka resaka fombafomba io, lazao aminy. Za koa tao anatin'io fa tsy nahasoa anahy. Zao tena manomboka mba me tsara ny fiainako zao, manomboka mety ny fiainako zao. Ke andao anaraka an'ity vavaka ty, fa nga forcena ny olona. Za tsy miforce hoe fa ty ny lalana tena izy ty. Ty ny lalana napety tsy nahasoa anahy ty. Ore olona zao lalana alehantsika zao, lalana tena izy zao. Lalana tena izy zao. Ianao koa nefa ny mety hoe ao anatin'le olona ho ampiana koa ianao de manana olana le olona manampy anao. Tombo anafaka anao. Fandarantsika tsy hoe janon'androany inge de tsy hisy tsony. Mbola hitohy foana. Amin'ny herinandro ihany izy ny tsy misy noho ny antony manokana zay fandraisako to aminao teo. Raha sitrapon'Andriamanitra de miverina amin'ny fotoana mampity azy indray izy. Rapitso manatrea daholy. Raha misy manana fijorona vavolombelona de afaka miantso zao eo am-pamaranana satria fa tapitra ny fotoanantsika de afaka miantso tsika am'izao fotoana zao. Fa na zany na tsy zany aza, misy olona tsy tokony ampianao mihitsy. Misy olona tsy tokony ampianao. Satria motoka anao ny fanampianao azy, animbanao ny fanampianao azy. Tonga valala na mpandany eo amin'ny fisainanao izy. Misy olona tsy tokony ampiana. Misy fotoana ny sentiment mila ampanginina satria ianao ny simba rehefa avy eo. Ary tsy mora ny mampangina an'io satria ianao ny fonao amin'ny maha olona anao. Ary misy olona tena mamitaka anao, ary misy olona tena manimba. Ary misy olona misy fifandraisany betsaka amin'ny Satana ny fiainany. Maro aminareo ve nitratra an'izay zavatra andresako teto androany zay? Iza ny voakasika tao anatin'izay fampianarana zay? Indraindray izy no ampianao nefa izy indray no manenjika ny fivavahanao. Ianao kosa ve de anaiky an'izany? Ianao manampy azy nefa ny fivavahanao enjehany. Tsy normal zany. Raha misy manana fijorona vavolombelona, afaka miantso. Fa hijanontsika am'izao, mampanantena omaly hoe izy vavaka, fa zao ny tondran'ny tompo satria omaly mbola tsy nandray message anie. Fa fandraina fotsiny ny anah reny. Fa zao ny tondran'ny tompo atsika androany, de mino fa nandray zavatra tsika izay. Ten'Andriamanitra.